Aleloia, mbola faly miarabanareo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho anio alakamisy 17 ny volana novambra 2023. Ry ava-malalao amin'ny tompo, anio aho dia nambara ny fahitana izay nasehoan'ny tompo tamiko tao anatin'ny fivavahana alina voalasa teo. Ka alohan'izany dia manasa anao aho hiara hivavaka amiko alohany hitantarako ny zavatra niseho sy ny teny nomeny fanahy masina. Hiara hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, misaotra anao, midera anao, mankalaza anao Jesosy, ary manandratra ny anaranao izay Tompo. Tompo malala inty aho anambara indray zava-miafina izay nasehonao tamiko Tompo, ka aoka ianao fanahy masina no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofoko dia hietry ambany dia ambany. Ary aoka koa ianao fanahy masina hikasika ny olonao tsiraray avy eran-tany fanahy masina. Satria kely sady ho avy ianao Jesosy. Ary mangataka aminao koa aho Tompo, aoka ny ranao andrakotra ahy sy ny ankohonako, ary ireo olonao tsiraray avy eran-tany Jesosy. Ka amin'ny anaranao Tompo no andidiko sy androahako ny asa maty Satana rehetra, zana-tsipika izay mitady alefany, dia adorana amin'ny ranao zany Jesosy. Satria ny ranao dia afaka mandevina mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy ambinina aminay izany, fa miverina ny tany foana izany, toy ny lavenina hoentin'ny rivotra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Misaotra Jesosy rakofy amin'ny ranao izay, misandrata Tompo eo anatrehan'izao tontolo izao, satria ho avy ianao Jesosy hampiakatra anay. Misaotra Tompo. Aleluia. Amen. Ry ava-malalao amin'ny Tompo, araka ny teny nolazaiko tery am-piandohana, dia nampiseho fahitana ahy ny Tompo tao anatin'ny vavaka izay tao anatin'ny groupe zany nataonay alina izany. Ry havana ny zavatra hitako dia nahita aho lehilahy zany izy io. Mipetraka izy zany amina seza, ohatrana seza hitanareo raha ohatra ka mahafantatra ianareo ilay seza azo ampiakarina ireny zany. Zany hoe reglena zany dia miakatra zany ilay seza ho ambonimbony, na koa zany afaka ampidinina zany. Dia ilay seza zany tsisy fiankinana avy eo an-damosina izany no fahitako azy. Dia ilay seza zany carré zany izy io. Dia misy lehilahy zany mipetraka eo ambonin'izy io. Dia ilay nampahitany fanahy masina tamiko zany avo be zany ilay ohatran'iny fitazomana anazy miakatra iny zany, ohatran'ny hoe pile zany. Le fitazomana le seza zany anankiray zany izy io lava be dia izy zany mipetraka ambon'io seza io. Dia ilay izy zany hita zany ny amin'ny sisiny efatra zany fa foana zany no manodidina, fa ao anatin'ny aizina zany izy io. Dia hitako zany izy io mipetraka ambonin'ilay seza zany fa ny endra zany tsy hitako, fa nampahafantaro fanahy masina tamiko zany fa lehilahy zany izy io. Dia ilay toerana hipetrahany zany hoy aho ambony be zany ilay paozina seza io zany carré zany ny paozin'izy io. Dia ny ambany zany foana, fa ilay ohatran'ny vy lavalava be iny fotsiny zany no hitako zany avy ambany zany dia ery ambony zany ohatran'ny hoe mihevaeva eny ambony eny zany io lehilahy io. Dia maizina zany ny manodidina azy ary eny ambony misy azy koa maizina be zany. Dia nampahafantatra zany ny fanahy masina tao anatin'ilay fahitana fa ohatrana piramida izany ilay forma zany, fa ny manodidina zany tsy hita hoy aho fa ilay carré kely hipetrahany ery ambony fotsiny zany no hitako zany. Dia ny ambany zany foana. Dia henoko zany ny fanahy masina miteny hoe ilay lehilahy nota zany. Dia zany no tenen'ny fanahy masina, ohatraohatra zany no teneny zany, fa nampahafantara zany hoe ilay lehilahy nota. Ny zavatra nampahafantara fanahy masina tamiko zany ao anatin'ilay fahitana dia ho avy zany ny fotoana
dinany iny ohatrana seza misy pile anankiray iny zany a idina tampoka zany a any ambany be any. Ry havana, tena mampieritreritra ny zavatra miseho noho ny nahita ilay fahitana ao, ary tena hoe mampafantatra zany ny tompo fa ho isy zavatra iseho. Ilay lehilahy nota dia notadiaviko tao anatin'ny tenin'Andriamanitra, dia ao amin'ny bokyny Tesalonianina faharoa izany. Ovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo dia azavaiko foy ny tiany fanahy masina ambara amin'izany. Tesalonianina faharoa toko faharoa, horaisintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faharoa ambin'ny folo. Ovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titra dia hoe mialoha ny fiaviany tompo. Dia ovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Mangataka aminareo izahay ry rahalahy, ny amin'ny fiaviany Jesosy Kristy tompontsika sy ny anangonana antsika ho eo aminy, mba tsy halaky ho ozongozonina ny sainareo na ampitahorina ianareo, na amin'ny fanahy, na amin'ny teny, na amin'ny epistily izay toa hoe avy aminay, ary milaza fa efa tonga sahady hono ny androny tompo. Aza mety ho fitahin'ny olona akory ianareo, fa tsy ho avy izany raha tsy efa tonga aloha ny fiemorana ka kiseho ilay lehilahy nota, dia ilay zanaky ny fahaverezana, ilay manohitra ka manandra-tena ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra, na izay ivavahana, ka mipetraka eo amin'ny tempolin'Andriamanitra ary milaza ny tenany ho Andriamanitra. Tsy tsaronareo va fa fony-bola teo aminareo ihany aho dia efa nilaza izany zavatra izany taminareo, ary ankehitriny dia fantatrareo ny zavatra misakana azy mba tsy isehoany raha tsy amin'ny fotoanany. Fa miasa sahady ny zava-miafina dia ny tsy fankatoavan-dalàna, kanefa mandra-panaisitra ilay misakana ankehitriny fotsiny ihany. Fa amin'izay dia aseho ilay tena mpandika lalàna, izay ho levonin'i Jesosy Tompo amin'ny fofonain'ny vavany ary ho foanany amin'ny famirapiratany fiaviany. Ny fiavian'ilay mpanao ratsy dia araka ny fiasan'ny Satana amin'ny hery sy ny famantarana ary ny fagagana mandainga rehetra sy ny famitahana momba ny tsy fahamarinana amin'izay ho very, satria tsy nandray ny fitiavana ny fahamarinana izay amonjena azy izy. Koa izany no andefasan'Andriamanitra fiasany fahadisoan-kevitra aminy ka inoany ny lainga, mba ho elohina avokoa izay rehetra tsy nino ny marina fa nakasitraka ny tsy marina. Amen. Ry havana, io ilay lehilahy nota dia ilay antikristy. Izy izany no naseho ny fanahy masina tamiko ho avy hipetraka eo ambonin'ilay toerana avo. Zany hoe izy zany no enoiny tany, enoiny tsy mino. Ry havana, oka hifoha isika, efa any ilay antikristy. Miangavy anao aho hamaky tsara io tenin'Andriamanitra io, satria rehefa ho avy ny fotoana isehoany izany, satria mbola miafina aloha izy amin'izao, fa rehefa tena hoe fantatsika hoe io izy io, ho fantatsika izany. Raha mbola eto tsika amin'izany, fa efa kely sisa ny fotoana tompoko, dia rehefa fantatsika zanak'Andriamanitra hoe io izy io fa tonga, dia eo zany no ho isy ny fampiakarana. Aleloia, aleloia. Hiakatra ho any an-danitra isika, engane ka hajoro tsara hatramin'ny farany isika tsiraray avy. Ry havana, izy no hotompoin'ny olona, izy no enoin'ny olona. Ho anao fagagana be izy, hoe ho avy izy amonjy izao tontolo izao.
nefa dia ilay mpamitaka ry havana, rehefa ohatra ka miseho izy hoy aho dia amin'izay fotoana izay efa miomana ny hiakatra isika, satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto eo amin'ny andininy 9 averiko hovakiana amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hoy ny teny hoe, ary ankehitriny dia fantatrareo ny zavatra misakana azy mba tsy isehoany raha tsy amin'ny fotoanany. Amen. Isika izany izay zanak'Andriamanitra no mbola misakana azy tsy hivoaka, satria ny fanahy masin'Andriamanitra ao anatintsika no mbola misakana azy tsy hivoaka aloha eo anatrehan'ny olona aka ny plasiny. Dia hoy ny teny Tompo amin'ny andininy 7, fizatsika ihany ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa miasa sahady ny zava-miafina dia ny tsy fankatoavan-dalàna, kanefa mandra-panaisitra ilay misakana ankehitriny fotsiny ihany. Amen. Aleloia, aleloia. Azonareo tsara ny tiany fanahy masina ambara, miasa sahady ny zava-miafina dia ny tsy fankatoavan-dalàna. Ry havana, efa marobe ny zavatra miseho eto ambonin'ny tany, ny faharatsiana maro isan-karazany. Izy no lohan'ny faharatsiana, izy no lohan'ny fahavetavetana, izy no lohan'ny fitsangajangana, izy no lohan'ny fitenenan-dratsy. Oka isika afantatra tsara ny tenin'Andriamanitra. Izy no lohan'ny lehilahy samy lehilahy mifanambady, ny vehivavy samy vehivavy mifanambady. Zava-doza isa-tana mihitsy ange no ao anatiny. Ry havana, efa ratsy izao fiainana izao. Izy no lohan'ny fitenenan-dratsy marikoriko. Maro be ny zavatra miseho eto ambonin'ny tany, efa manomana ny toerana hipetrahany izy. Ry havana, isika no mbola manakana ny itoerany eo amin'ny toerany. Fa rehefa tonga zany ny fotoana, satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny andininy 7 dia manambara ao aorianany vakiko teo hoe, averiko kely eny amin'izay tsy very ianao amin'ny famakiko azy. Andininy 7 hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny teniny. Fa miasa sahady ny zava-miafina dia ny tsy fankatoavan-dalàna, kanefa mandra-panaisitra ilay misakana ankehitriny fotsiny ihany. Amen. Isika zany zanak'Andriamanitra izay mijoro tsara anatiny sy ivelany no mbola misakana ilay lehilahy nota hitoetra eo amin'ny plasiny. Eo amin'ny andininy 9 no manambara ilay teny hoe lehilahy nota. Hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Aza mety ho fitahin'ny olona akory ianareo, fa tsy ho avy izany raha tsy efa tonga aloha ny fiemorana, ka hiseho ilay lehilahy ny ota, dia ilay zanaky ny fahaverezana. Amen. Hitanareo zany, izay no nampahafantariny fanahy masina, alina, ry havana, zavatra mahatahotra ny zavatra ho avy. Aty aminay dia voalaza tao anatin'ny vaovao omaly izay raha tsy diso ahako, dia niteny tamiko ny papan'ny ankizy hoe aty amin'ny vilina misy anay zany dia ho asiana toerana anankitelo azo ho angalan'ny olona prezervativa zany gratuit, zany hoe apetraka eny amin'ny toerana amin'ny vilina eny. Ry havana, zava-doza, malalaka ny zavatra ratsy, tena malalaka, efa manjaka isan-tana, efa manjaka isan-tana, efa miaratsy izao fiainana izao, ka oka isika tompoko hijoro tsara, hiverina amin'ny Tompo. Ry havana, izay ny anio. Fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto indray aho raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Ry havana, ho avy Jesosy, ho avy Jesosy.
engany isika ka tena ijoro tsara tokoa fa kio ny teniny mifoaza miala amin'ny ratsy satria zava-poana izao fiainantsika izao. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.